Ahoana marina? Mbola azo itokisana ve ny mpitondra fanjakana? Misy tena mahasamihafa azy ny fanjakana manaja sy mampiatra ny demokrasia sy ireo fanjakana izay manampatra fahefana na fanjakana tsy rifesy mandidy. Matetika any amin'ireo fanjakana manaja ny tena demokrasia de misy ny fahalalana miteny sy maneho hevitra, na eny amin'ny haino manjery izany na eny andalambe. Hitantsika matetika amin'ny fahitalavitra ohatra, ireny filaharam-be ataony sokajin'olona maro any ivelany izay maneho tsy fankasitrahany ny fanapahan-kevitry ny mpitondra fanjakana any amin'ry zareo. Mahazo manao ireny filaharam-be ireny ireo sokajin'olona ireo, ary arova ny mpitandro filaminana aza ireny filaharana ireny. Tsy mihevitra ny mpitondra fa anonga-panjakana ireny olona milaza ny heviny ireny satria zony izany amin'ny maha-olom-pirenena azy ireo, ary ny misy fifampitokisana amin'ny fanajana ny lalàna. Mifanohitra amin'izany kosa no hita any amin'ny tany izay tsy demokratika na fanjakana tsy rifesy mandidy. Tsy afaka maneho hevitra ny olom-pirenena ary voarara azy izany, ary tena mampigadra mihitsy. Mbola betsaka ny firenena manao izany aty Afrika, ary isan'izany ny eto amintsika. Hitantsika izany tany Mahajanga sy tany Fianarantsoa farany teo, raha hanao famorim-bahoaka ireo solombavambahoaka ny Madagasikara. Tsindrina tsara fa solombavambahoaka ny Madagasikara ireo araky ny famaritana ao amin'ny lalam-panondrenana. Ny mpitany filaminana mihitsy no ampiasaina amin'izany mba hanaovana raha matahora. Andraikitra ireo solombavambahoaka ireo no manao tatitra amin'ny vahoaka, ary tsy misy lalàna mametra fa tsy azo atao ny manao izany tatitra izany. Tsy misy ihany koa ny lalàna izay mametra ny fomba fanatanterahana izany tatitra izany. Koa noho izany de anjaran'ireo olom-boafidy ireo no misafidy izay fomba anatanterahany izany tatitra izany amin'ny vahoaka. Tokony anjaran'ny mpitandro filaminana aza no miantoka ny filaminana mandritra ny tatitra ataon'izy ireo, fa tsy ry zareo indray no isakana izany araky ny tranga tao Fianarantsoa. Zay moa zany nangataka aminareo hoe zahay le sivy menada non velo valina. Non valina. Le sivy menada fotsiny. Le sivy menada député fotsiny zany lavinareo fandehanana eo. De niteny aminareo ndray zany zay hoe ataonay ronjato ndray le olona makao olona eny reo lasaka ny ronjato. Non koa ve valina. Non ihany valina. De zao ndray zany. Vita zay resaky zay iveriny ery am'ireto olona reto zay. Ho ampitaina eny aminazy zay resaky tsika zay satria tsy maheno zao resaky tsika eto zao izy tsinona fa miandry ery. De makeny zany zay aloha zao resaka amin'zareo. Satria zay ny fampiresantsika teto. Reo koa matoa tonga eo zany izy manetrehitra hoe andeha eno ana iatsy de tsy hoe tonga de andalo zay de lasa ohatra zany fa tsy maintsy miresaka amin'zareo zay. Fanaraka tsara tsika loatra eo. Alolo zany zay ianao zay satria tsy maintsy manao tatitra amin'ireo olona reo zay mba tsy somako de zay indray no miteraka ny katapaka ny lalana tapahanareo ny lalana nanao ohatran'izao satria nanday anareo de tsy maintsy manao tatitra eny zay eto. Manaraka tsika hatreo raha ohatra zany ka misy zavatra mety mihoatra amin'ny tokony izy nesy de ahoana indray zany am'izay. Aveto aloha zay ndray mahatonga anahy tonga de mametraka mialoha anticipeko zany le zavatra ho ataotsika satria tsika eto miresaka milamina tsara, tsy zavatra mikorotana io. Reo vahoaka reo lamina tsara, tsy zavatra mikorotana io. De taterina iny le zavatra mifampiresantsika teto. D'accord. Mety mbola verina eto mety mbola verina zay. Misy ihany de ahoana zay le fanontaniana mipetraka mantsy. Ina le misy ihany. Zao zay eny etsy. Averina aloha mazava tsara ndresaka. Ianareo zany zao andrasa aloha. Allo tsara tsika aksa maka samy assumer responsabilité. Mazava tsara amin'izany resaka izany fa de ny mpitandro filaminana no nahazo baiko ka mandrara ny fiainan'ireo olom-boafidy ireo amin'ny vahoaka. Izany hoe ireo andihana mpitandro filaminana tonga marobe nanakana izany fiainana izany
dia endrika raha matahora ataony mpitondra fanjakana. Izany fihetsika izany dia manaraka tsara ny fomba fanao amin'ny fanjakana tsy refesy madidy. Ny fampitahorana dia lakôly miraikitra amin'ny fanjakana mpanao didy jadona, fa ny fampitokisana kosa dia fototra mikolokolo ny demokrasia. Izany hoe tsy matoky ilay vahoaka ny fanjakana ka mampiasa erim-pamoretana anaova raha matahora amin'ireo izay mbola samy joro aneho hevitra. Eny, na dia ireo olom-boafidy tokony anao ny asany aza raha toka tsy mitovy hevitra amin'ny mpitondra fanjakana izy ireo. Tsy raikitra mihitsy moa izany iny fikasana ionana amin'ny vahoaka ny fiainaran-tsoa iny. Vokatr'izany dia misy miaya eo amin'ny vahoaka, sao dia misy zavatra afen'ireo mpitondra fanjakana ireo ka matahotra izy ireo raha toka tonga saina ny vahoaka amin'ny fomba fitantanana tsy mety amin'izao fotoana izao. Mety mbola mandefitra ny vahoaka amin'izao fotoana izao, fa raha toka mbola mitoy ihany ny fikasana sy ny fanaovana raha matahora dia izy ireo mihitsy no mety hitsangana anohitra izany. Inona ary no atahoran'ny mpitondra fanjakana raha toka mitantana ara-dalàna ny firenena izy ireo ka mikatsaka ny tena tombontsom-bahoaka marina. Tamin'ny farany herinandro iny dia namoaka lahatsoratra ny Radio France Internationale fa misy tatitra nataon'ireo firaisamonim-pirenena any mikasika ny fitantanana ny valanaretina coronavirus teto amintsika. Io tatitra io dia mamaky batsilana ireo fomba tsy nety rehetra nandritry ny fieboana teto amintsika ireny. Voalaza tamin'izany ihany koa ilay famatsim-bola mitetina 770 tapitrisa dolara avy amin'ny mpamatsy vola, izay voalaza fa tsy fantatra mihitsy ny fomba nandanina nataony fitondram-panjakana io vola be io. Mazava ho azy moa fa tsy nisy mihitsy ny mangarahara hatramin'izao, na dia maro aza no nitaka izany. Nisy mihitsy aza dekret izay navoaka ny mpitondra tamin'ny volana Jolay araka ilay lahatsoratra ihany, izay milaza fa tsy maintsy mamoaka tatitra isam-bolana ny ministeran'ny vola mikasika ny fandaniana natao tamin'ny famatsim-bola io. Hatramin'izao sika amin'ny teny izao dia mbola tsy nisy mihitsy izany tatitra izany izay tokony natao ny ministeran'ny fitantanam-bola. Tena tsy nisy mihitsy ny mangarahara fa ny tsy fanaran-dalàna ny betsaka. Mbola azo itokisana ve ny mpitondra fanjakana amin'izany? Ireny ve no atahoran'ny mpitondra fanjakana sao dia ho fantatry ny vahoaka ka ireo lazaina fa fanampinana natao rehetra, ny vatsitsinjo sy ny hafa dia natao ho tampimaso ihany ho an'ny vahoaka mba anafenana ny tena zava-misy marina? Hitantsika amin'izany fa tsy mezaka ametraka izay atao hoe demokrasia izany mihitsy ny mpitondra, satria mety anyelingelina ny tombontsoan'izy ireo izany demokrasia izany. Ny zavatra manaitra ihany koa dia ity fanambarana nataony sekretera-panjakana misana ny zandary ity. Resaka momba ny tsy fandriam-pahalemana moa no niresahany teto. No tamin'ny voniakatra filohan'ny Rajoelina nanao ohatran'io ilay izy, ary tamin'izany fotoana izany ary fantatra tokony ho fantatrareo zany faritra mahitsy nisy an'izany sy ny sisa reny hoe tonga le olona dia miteny fotsiny hoe nareo ny tahifidy an'io. Jiolahy zany nanao an'izany, nataon'ny jiolahy tena mahitsy nareo ny tahifidy an'io. Dia ny jiolahy sasany indray miteny hoe mirahan'ny président Rajoelina izay aka ny anjaranay. Nisy zany tamin'ny faran'ny janvier sy ny février. Zay le mahatonga hoe atao anaty thèse zany le izy. Zao misy manohatra hoe tsy ilainy zany élection sénatoriale zany, manao zavatra ny fanjakana dia lazaina fa hoe tsy mahavita na inona na inona. Zay zany ny zavatra misy amin'izao. Dia ao anatin'ny thèse fotsiny zany hoe le zavatra miakatra be na ny olona cible aza nge amin'le thèse. Raha jerevanareo ohatra hoe miteny Ambomanga kely nge olona hoe tena natao ohatrany hoe manao coup d'éclat mihitsy zany le olona amin'izy inspecteur des impôts retraité dia atao violina ny zanany mba tena hoe tsisy fandriam-pahalemana mihitsy Antananarivo sy ny manodidina. Zay zany ny message passevany. Dia jereva koa ny lokaly toerana misy ny tsy fandriam-pahalemana. Fantareo angamba nareo mpanao gazety mahalala izy aby ny toerana misy tsy fandriam-pahalemana Antananarivo sy ny manodidina dia Ambatondra Zaka. Raha toka manara-baovao isika dia tena nanetra tokoa izany fomba fiteny izany. Inona moa zany?
ilay taiza lazay ny ministra teto. Afaka samy manatsoaka an'izany amin'ny fomba fanehoan'ny hevitra isika fa ny asan'ny mpitandro filaminana dia miaro ny vahoaka sy ny fananany fa tsy eny hevitra politika. Misy ambadika politika mantsy ny filazana fa eto Antananarivo sy ny manodidina ary Ambatondrazaka no miakatra ny tsy fandriam-pahalemana. Ny antony politika dia satria ireo faritra ireo no tena misy olom-boafidy ny mpanohitra. Ny fanontaniana mipetraka eto dia ny hoe nanao ny asany fitandronana filaminana ve izany izy ireo, sa mitady hevitra anlena izany rehefa tsy vita izany asa fitandronana filaminana izany. Antsika rehetra no misintona izay tokony ho valina izany fanontaniana izany. Fa ny mazava aloha dia tsy misy intsondry ny fampitokisana eo amin'ny mpitondra sy ny vahoaka entina. Fa ahoana marina e! Ahoana marina e!